Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Falmiara Batsikenje manaraka ny tvmada.com sy radiomada.com mahatratratra amin'ny 77 tapitrisa dolara isan-taona ny vola lany amin'ny fanafarana solika azona herinaratra eto Madagasikara. Tokony ahena nefa ny fampiasana izany araka ny tolokevitry ny groupe énergie ivondronandreo manam-pahaizana amin'ny sehatry ny angovo. Tokony irosoana ny fampiasana ireo angovo azavaozina sy maharitra araka ny nambaran'izy ireo hatrany. Angovo izay tsy mandany ary misy eto Madagasikara toy ny azo avy amin'ny rivotra, ny masoandro, ny fako na avy amin'ny zava-maniry. Raha isan-jato ihany hatreto ny tany fampiasana ny angovo azavaozina ka tanjona tokony apetraka ny ampiakatra izany ho 5 isan-jato amin'ny taona 2020. Tsy nijery ny filana ihany koa ny politika ny angovo teto Madagasikara hatramin'izay ho iatrany ny mpikambana ao amin'ity vondrona ity fa ny famokarana no natao laharam-pahamehana. Arahintsika toy izao ny fanampanazavana entin'ny mpikambana ao amin'ny groupe énergie ny amin'ny tolokevitra arosin'izy ireo hanatsarana ny famokarana. Misy tamin'izay a dia mbola tafiditra loatra tsy nahakasika loatra ilay ekentika amin'ny hoe fampandrosoana maharitra mahakasika ny fampandrosoana ara-ekonomika, ny fampandrosoana ny any ambanivohitra, fampandrosoana ny aty andrenivohitra, fahazahoana rehetrarehetra ny angovo, ahafahan'ny rehetrarehetra mampiasa, fampandrosoana eo amin'ny lafiny ara-tsosialy, fikajianan'ny tontolo iainana. Izay angamba ary indrindrandrindra hoe fampiasana ny arena misy eto amintsika satria tsika afaka manana arena azotsika avadika angovo. Dia ahoana ny fomba mikarana fa ny zavatra hoe sosikevitra roso zany dia hoe ahoana ny filana inona ny ilaina en termes de quantité et qualité dia hoe valo réponse zany ombena le izy hoe raha any fandrahoana sakafo ohatra dia hoe inona ny tena ilain'ny tokantrano tsirairay raha any amin'ny sehatry ny orinasa inona ny tena tsy afantiantoka anazy zao a raha resaka hoe importationna gasoala fotsiny tsika 400 millions de dollars par an. Fotony recommandation zany miangavy amin'ny filana amin'ny angovo, filana amin'ny angovo ho an'ny fandrahoana sakafo, filana angovo ho an'ny jiro, filana angovo ho an'ny électricité, ho an'ny transport. Zany hoe avy amin'ny filana le izy no nanovanay an'ny recommandation. Zay vao mijery hoe avy eo zany le angovo ahafahana mamay an'izay filana zay. Dia le objectif anay miangavy amin'ny filana. Ohatra fotsiny tsika efa mahafantatra hoe inona ny problème resaka famadikana jiro électricité le amiresaka thermique firy ny vola laina ahafana miimporte gasoala ho an'izay dia eritreretintsika ve mety moramora kokoa ve mijanona amin'ny resaka gasoala thermique atondray hoe mivadika tena hivadika amin'ny resaka hydroélectrique alatin'ny recommandation zany zavatra tarebaka efa mipetraka tsara eto ary démontré raha ohatra hoe coût de revient de l'énergie au kilowattheure raha ohatra hoe hydraulika no hidirana de 0,1 $ au kilowattheure fa raha ohatra hoe thermique zany hoe gasoala na fioclour 0,3 $ au kilowattheure mazava ho azy famisanan'le angovo azo avaozina de rentable kokoa ary économiquement plus intéressant.